Atolotra anareo izao hariva izao ilay tantara mitondra lohateny hoe. Vato mandondona. Ireto avy no hanome aina ny tantara, Solofo, Tahiry, Hery, Eddy, Sahondra ary Simonette. Nanao ahoana ianao izay Papa? Tsy dia maninona fa le kohaka no mbola mbola tsy mety ho afaka hatramin'izao. Dia mbola sempotra ve? Eo ho eo, eo tsy dia maninona intsony leroa a! Ka le dokotera koa tsy afaka fa zay zao no nahasahiran-tsaina tany an-dalana, atao ahoana re izany? Za mantsy mba gaga hoe toa vada-tena lahy rery no tonga aty fa tsy hita izay dokotera Ka nentina. be marary be hono izy dia tsy afaka mankaty fa raha mety dia ianao no mankany. Ka Dia ahoana? ka maninona lesy ry Lex raha ohatra olona hafa no nentina fa ny vola ve no tsisy no dokotera sahiran-dava iny no manahiran-tsaina Ka eto a? izy ange mba efa mpitsabo anao, efa mpikarakara anao ko tsy aleo ve izy efa mahazatra e? Le izy koa anie le mifangaro BK iny no tena tsy mahasitrana an'ity kohakako ity e! Tsy vita hatramin'ny farany ny Dia ahoana? traitement. Dia hiandry ny fotoana fahafahany sa ahoana? Sa azo hififina eo aloha? Oviana hono izy izany no afaka? Ka alina be hono ko! Dia alina izy vao tonga aty raha mety aminao? Ah, andrasana ihany izy aloha fa tsisy hatoriana eo fa dia tena hidrisatra mandra-paharaina any raha ohatra ka tsy tonga aty ilay iny e. Zay aloha e. Nefa ny misy vaovao ange ry Papa e. Hilaza loza indray ilay ty izay sa hangata-bola indray? Nenao koa Aloha dia miteny fa. Ka na hangataka ary tompoko Inona moa ny olana e? Antsika mianaka ihany io ko. Dia ny fandraisana pension efa oviana? Izao ary izao eto am-pelatanana manifinify ialahy loza raha haka ny vola aty hividy Mba an'ireo hividy henoy ary an'ity. aho aloha fa dia ny anao tonga dia asesika eo sahady izay ao an-dohanao. Vao azo ny 3 tapitrisa pension dia eny hividianao an'ity ary papa hividianao an'ity dia tsy hita intsony rehefa avy eo hoe ahoana ny fiainana. Ka henoy aho, misy fampiantsoana henoko tamin'ny télé sy ny radio. Fanangonana anareo bekotro maharolatra tamin'ny 47 hono, izay rehetra miaramila tamin'ny andron'ny vazaha zany dia antsoina any amin'ny région fa misy fanampiana omen'ny fanjakana ho anareo. Ah gaga hoe sao dia mbola voaantso indray kay moa. Ie, fanampi voaantso fa fanampiana. Saika mbola mazoto handeha mantsy hein! Fanampiana ka vary zany ve sa menaka sa Iza no mahalala e! savony Tsisy sa e. tsisy mahafantatra an'izany fa nefa ve ianao afaka ho any amin'ity tsy salama ity? Zay zao manahiran-tsaina ahy ange e! Za lesy afaka mandeha fa le kohaka anie manahirana lasa ifampijerijeren'ny olona eo aoka hitan'lah ty aretina miparitaka ty de lasa tsy mety ny hiatakatahan'ny olona eo ko. An! Dia handeha zany e? Handeha ako, vola ve ho ariana any na fanampiana zany? Ee. Fa zao a, aza manantena zavatra betsaka ianao fa fanampiana izany amin'ny fanjakana ange mety vola kely, mety 200, 250. Dia ahoana? Ka tsy maninona izany fa io koa anie mba fotoana mba hihaonanay amin-dry zalahy taloha ireny fa betsaka ny efa tsy hita intsony e! Misy ara ny efa any ambany rangolahy. Marina ihany aloha e! Fa ianao ity tokoa moa izany ry Papa tamin'izany ady lehibe tany an-dafy taloha izany, firy taona ianao tamin'izany? Ee. Dadan'i lisany iny ary mbola tsy teraka tamin'izany ko. Izany ve? Efa tany am, za zany 25 taona teo ho eo e no. Tamin'izany? Eh, zany hoe efa nanao service teo amin'ny dimy taona teo aho vao vao voaantso nandeha ni-combat tany e. Hum. Dia efa elaela ihany an, sao tsika efa taona firy? Zany efa tany amin'ny 40 taona mahery lasa tany zany izany. Mampatsiahy zavatra ialahy ry Rex kely. Zany an! Toa mbola tsaroako ao e, tamin'ny azany tena mandeha miady ianao any anaty tanimbary sy ny karazany any. Ah, nisy fotoana tena reny, ialahy moa efa nijery an'ireny film commando ireny? Ein! Tsisy hafa. Zany an! Mandalo eny amin'ny sofinao eny aho. N'inona? Ny bala. Tso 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 tso. Aiza? Nisy fotoana ary voakasika mihitsy io ravin-tsofiko io. Tena marina ve? Dia mandeha ianao mihazakazaka mitondra basy, tsisy hoe mankaiza ny lalan'ny bala na mankaiza fa le raika lahy tadidiko izay le Philbert zay, ha nampalahelo lery. Gasy io? Gasy io, eny e, metisy ihany zany izy satria mamana ohatran'ny teratany vahiny. Nipoahan'ny bomba io e, ny ila kirarony sisa no mipetraka teo. Tsy ravina leroa. Tena tamin'izay aho tena hoy zay hoe voady aty aho fa tsy hisy taolaka alevina intsony. Izany dia i kiraro sisa ila kiraro e. Dia nandeha nandeha. Fa ny tena nampalahelo ahy, nisy tena ekipa anankiray tamiko izay promotion. Fa tsy hita tsony hoe nankaiza ny vadiny. Satria dia rehefa azon'ny zalahy babo dia rasarasany dia avy eo omeny ny kisoa. Zany Tena a! niaritra anie ny bekotro marolaka taloha le ty e! Hum! Henjana. Rariny tokoa raha omena fanampiana ko. Mahatadidy an ianao zany ry papa a! Tena ao an-tsainao letsy zany a! Marina zany. Elah ty moa zany ry Lex tsy nieritreritra ny hanao miaramila mihitsy e! Me! Tsy izy ary. Tsy Io ivohako aloha, zany. fa io aloha tsy hitovy intsony koa zany miaramila tamin'ny andronay sy ny amin'izao e! Tamin'ny andronay a! Tam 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 tamin'ny andronay zany tena betsaka ny vola e! Zao ary mbola tsisy mibe karama sy pension noho zay zany na reny miaramila retraite amin'izao reny aza. Marina zany. Fa izao lety a! I Clarisse ve ao ihany? Tsy haiko fa ohatran'ny lasa nivoaka any izy teo an! Iny koa dia mpanampy mivezivezy. Mba ary hitan'lah dia mba alefaso mail mankaty fa misy resaka ataoko aminy a! Zay raha ndalo aloha mandefa hatory kely aho fa ohatran'ny Eny ary. mamely mafy izany kokako izany. He dia ohatran'ny hoe rehefa mivoaka any. Io ange ry Clarisse mba jereo kely ze antony tsy mampandeha an'io io télé io fa izy koa télé vaovao dia tsy haiko loatra, tsy nampianarin'i Lexa. An! Za raha tsy mahay an'io ko. Io e dia tsy ho hainao, kay ianao tsy nandia fianarana. Ty nge écran plat e. Hum, io ny commande. Ka tokony mitovitovy amin'ilay kelintsika tato taloha ihany io e. Fa madinidinika fotsiny ireto soratra amin'ity commande dia tsy hitako ko. Io moa ataovy rapapa. Tsy hita masoko hoa io. Manaova re solomaso e. Clarisse koa an'izany mba ataovy ry se aloha. Ary ngeza an zany télé azon'i papa zany? Tena ngezangeza ihany ko. Reny ve tsy lafo be? Mora io ka. Ohatrinona izany? Eo amin'ny 400 tapitrisa ariary eo. Andriamanitro ô! Ka izy anie ty toa 75 pouces moa za sa firy ny tenenin'i Lex teo? Hum! Tena vola zany an! Nareo koa moa manam-bola ko! Aiza koa e! Hitako, tsisy mahory. Tsy dia hoe manam-bola fa mba be karama fotsiny e! Fa fa maninona tokoa zany io soloina? Nefa nisy télé nandeha be teo? Iny ny dongin'i Lex dia menazy moa kelikely koa iny dia tsy dia hitan'ny masoko loatra e! Masoko efa somary mandroroko. Misy tokoa ny vola ka. Fa hono hoa e! Ary ndry ty angaha moa tsy nody tamin'ny 26 teo toa ohatran'ny nijanona tato foana? Hum. Aa tsy nody a. Adinodinoko ny nanontany fa miverina ho azo ato an-tsaiko fa inona no antony? Tsisy antony fa aleoko mipetraka ato ka. Dia raha manontany ny tany an-tanàna dia hoe naninona sao dia hoe anay no nikazona androko tato fa tsy namela androko hodiko. Tsy maninona izany rapapa, aleoko ny ahy mipetraka ato. Any koa nga dia misy atao e! Sady any aminay a, tsisy ininona any. Hitanao hoe olona mahantra anie e. Tamana tsara ato aminay izany se e. Tamana be mihitsy. Adinodino koa hoe ianao moa izay firy taona no tato e? Tsy haiko hoe firy izay, telo? Izany tokoa efa elaela ihany ka. Ka tsy eritreritra ny mba hitady izay anjara ve fa dia hijanona ato foana izany? Fa nga moa ny anjara izany tadiavina fa ataoko eo akaikikaiky eo e! Eo anjoronjorony eo. Ary manao zavatra kimaizimaizina ato nareo sy Lex a! Ah! Sanatria izany Rapapa. Ohatra e, samy tanora ko. Inona no olana? Fa hono tokoa ary ho'a ry Clarisse a! Hoe maninona? Inona moa izany ny maharatsy an'izany raha hoe nareo roa no mivady e? Ahoana tsara? Ataoko inona koa iny? Maninona? Olona sady taviny iny ny volon'ny bandy hendry kely iny ko. Tsy tia an'iny aho rapapa. Tsy hahita olona ohatran'iny intsony ianao e. Azafady. Afaka resahako ne izy raha Ah, aza miteniteny foana eo ianao fa za tsy tia an'izany. Ny ahy ny olona tiako a, olona tsy mitovy taona amiko. Fa Ieko, dia olona zokiko koa. Miretiretika kalakely ty. Tena marina izany e. Zao a, nareo efa mifankazatra tato. Dia nahoana? Ndry efa hita fa tamana ato aminay. Ka tsy inona fa tsy tafaray ve izany ny tia sy ny manina e! Izany iny hiatoka an'izay lany rehetra e! Teneno izay fianakavianao tiana asaina fa afaka mikarakara an'izany aho. Rapapa ty koa dia mampime. Ary ianao ary sao dia efa niteniteny foana tany fa za tsy tia an'iny izany an! Aa za anie tsy tsy mbola niresaka n'inon'inona tamin'i Lex e! Fa ianao no mampiditra an'izay eo dia nandeha tany ny saiko. Papa, Ahoana? ny ahy ny olona tiako a, dia ohatranao izao mihitsy. Ah? Tena marina e. Tsy azoko ohatr'izao ahoana? Ohatrana olona antitra ohatrana zao? Eny e! Hitanao ihany ny fiainan'ny tanora amin'izao. Zao dia efa hirediredy e. Tena marina izany e! Tena ny foko izany teneniko anao izany. Dia inona no tanjonao amin'izany hum? Sy ny lehilahy amin'izao nge rapapa maditra be e! Aleoko mahita olona matotra tena matotra ohatranao. Matotra ohatry ny ahoana moa aty ny fahitan-kalakely ity azy e? Mipetraka tsara hendry tsara ko. Hono hoa fa fanontaniana kely ity, hafiriana moa izay ny vadinao no maty? Inona daholo ary izany? Aa mba anontaniako fotsiny ka. Efa 15 taona lasa izay no nahafaty an'i Ravaoko. Kay, Ee. sy dia tsy maninona intsony izany ko. Ka za efa efa nieritreritra hoa zany hoe ze hahasoa ny tenako sy ny ho avin'ireo taranako ireo no eritreretiko fa inona intsony moa no vitako amin'izany e, dia zay no nahatonga tsy tsy niditra tamin'ny sehatry ny fanambadiana izany intsony. Fa ianao anie diso hevitra e. Fa ahoana? Eh, dia ahoana ny taranaka amin'izany? Olona ohatr'ahy hiteraka intsony e? Hein? Tsy dia tsy Adala ve? maninona ry na miteraka na tsy miteraka dia mety foana, tiako foana. Nena efa mirediredy. Andana mihitsy an'ankalan'ny ity fa tsy manao resaka mandany andro fotsiny eto. Eny ary ko aiza ny vola? Reo ambony latabatra reo de reto ny liste efa nasiako nosoratan'i Lex teo fa sao de misy adinondroko reo ah, indrindra fa io ronono am boite io eh de jereo tsara ny daty fa tsy le zavatra efa périmé reny ndray no entina any. Eny re rapapa. Azafady tompoko fa manelingelina kely ianao. Ie, ahoana izay? Atao aiza kay ireto akanjo avy voapasoka ireto? Azafady a! Ah, ataovy etsy ry Clarisse a! Ataovy eo amin'ny sisiny eo. Ay. Eo ambony fandrinako eo ihany. Ie. Dia hono aho, ianao nga zao mbola misy zavatra atao? Mbola misimisy kely ihany, tsy dia tena betsaka. Ary mihetsiketsika mihitsy ity Clarisse ity a! Fa ahoana? Jere ity paozinao ohatran'ny tsy olona avy any ambanivohitra rangahy. Sy, aiza koa e! Zao koa ve dia mba paozy tsara e! Tena marina tsy nihetsika, iza mihitsy ary no tena kendrikendrenao ity? Lex ty koa dia mampime. Sy, kendry an'iza Hono indray a? Hoe a, ahoana? I Clarisse ity ve zao efa misy miaraka amin-dry any? Humm. Aiza koa e. Tena marina e! Aho tsy tia an'izany ka. Le lehilahy ireny any amin'izao tena ma humm. Aleo tsy hiteny betsaka aho fa Tsy aleoko aleo aloha tonga dia mijanona tsika sy ndry amin'izao. izany no miaraka? Inona tsara hoe? Lex ty koa miteniteny Inona ny foana. olana amin'izany inona? Nga izany fahotana? Hivady mihitsy ange tsika e! Humm. Aza manadala olona ianao fa tsy. Tsy manadala zany ary Clarisse a! Hitanao fa za nge mbola tsy manambady e! Fantako izany fa ianao koa ve dia hanambady an'azy? Resaka fotsiny izany. Oadray! Ny fanambadiana zany anjarako tsy aleo ve Zay olona efa hita maso, hita toetra toy izay. Humm, aloha tsy sahy hiaraka Mamolaka be aminao. zany. Za ve tsy ho lalilalaovinao fotsiny eo. Nao koa ve dia ho tia anah e? Zana, zafikelin'ny patron ve dia hanambady olona mpanampy rehetra izao? Tsy, nofy izany. Inona ny olana e? Zany ve dia atao sakana? Ny fitiavana ange no zava-dehibe fa tsy izay resaka hoe elanelana sy ny fahasamihafana e! Za aloha tena tia an-dry e! Humm, tsy mino an'izany Alex e! Tena Aza marina e! mihezana ohatran'izany fa. Tena tsy mino aho marina e! Raha tsinona. Zany ve? Dia ahoana ny ataoko hahatonga an'i Clarisse tena hino izany? Dia tsy haiko aloha ka. Za ara gaga be teneninao an'izany ko. Zay ihany ve aloha fa za mbola be zavatra atao ka, adalainao eto Inona fotsiny. ary ty? Aza maimaika ohatran'io fa impiry hiresaka amiko? Ah, bedin-dRapapa eto aho fa mbola bebe zavatra atao aho. Tss. Tena marina e. Clarisse a, tena matotra ange le niresahako teo e. Eny Tsy hoa fa mivazivazy a. aleo aloha amin'izao ka, ok'izay aloha le resaka. Amin'ny manaraka tohizana Alex. Humm, eny ary dia mba dinidiniho any ihany e. Dia izao kea, mba mihindrana kely an-dry aho rehefa avy eo an. Diodiovy kely ity efitranoko ity fa misy namako ho avy eo. Eny ary tompoko. Humm, aza asiana tompoko izany fa tsika olona mitovy ato. Aa, fanajana izany nareo anie olona atao hoe patron moa izay mpiasa e. Ndana ary e. Dia ahoana akia ry Clarisse? Ahoana mama? Salama ve ndry? Salama tsara, mandroso aloha mipetrapetraha. Ko sao dia manahirana ny patron an-dry ao ko. Tsy maninona angaha moa tsika any amin'ny salon fa eto ananona eto fotsiny. Ny eo amin'ny salon no tsy azo idirana mihitsy. Ary ohatra mangingina be ange izy izany fa lasa aiza daholo zareo? Lasa mivoaka any. Angaha moa tsy hitan'i mama ilay tomobile quatre quatre be ohatra nivaingaraingana teo anie izy no lasa. Mety nifanena tamin'i mama teo fa tsy Hitako ilay izy fa tsy fantatro hoe ry zareo ko. Iny izy. Dia hivoaka any. Ireny toako miantsena foana e. Olona manam-bola any ireny mama a. Izany ve? Ie. Dia mety mbola ela ve izany izy? Zay izao no tsy haiko, nga afaka miantsoantso azy amin'ny telefaonina izany fa sao dia tezitra eo izy. Andrekahiko io. Fa ahoana? Ka za saika hody androany ihany ko. Misy ilaina azy? Hoe ataon'i mama inona? Saika haka ny karama-ndry aho ko. Kay ve? Ka izy izao mama mbola tsy eo e, dia ahoana ary izany? Fa hono tokoa mama a! Manahoana tokoa ny kisoako any? Fa ataoko saika loza. Fa maninona? Efa saika maty tao fa voan'ny ramiletaka. Andriamanitra ô! Iny aho mba antenaiko. Tsy sahy niteny tamin'i Rima itsy anay fa hoe sao dia diso fanantenana eo kiakilako. Chut! Mama koa zany tsy rarahianareo Aa zay fa le efa izy. efa salama izy ao fa zany ho somary niekena fotsiny lasa nena i e. Kay ve. Soa ihany zany tsy matiko. Ko nenay koa ary ny kisoa kely taoko mivalana be tao aby. Nga. Ny volako manko efa alain'i mama aby dia iny mba ampaham-bola keliko iny dia iny izao saika hoe ataoko mba misy ilaivako azy e. Fa inona no tena ilain-dry vola aty an-drenivohitra aty? Any an-tanàna izao ny fambolena no tena mila volako. Mama ty koa ary ahoana? Za ange efa lehibe ry mama e! Efa tokony hanambady aho. Dia tonga ny fotoanako izao dia hanambady aho mama. An? Ary mba tapitapoka koa izy izany a! Mba tsy henoheno. Koa izao ngamba no maha-pety moa izao koa ny lahatr'Andriamanitra ko. Dia mba ahoana hozy ny patron an-dry ato izany? Tsy maninona izany izy. Ataoko tsara fanahy be ireny e! Kay ve! Noana akia izany e! Avy afaka misakafo ato aminareo? Sy tsy maninona mihitsy mama raha hihinana, sady efa masaka ao ny sakafo. Kay kosa ko! Dia inona aloakanareo amin'izany? Gisa. Da! Fa olona firy ianareo no ato no gisa be no hovonoina? Telo fotsiny! Ha ndraiky aky ô! Dia laninareo ve izany? Sh! Mama koa ohatran'ny vahiny. Efa hoe olona manankarena anie hoa reo izay tiany hohanina dia hohanina na be io na kely io. Tena misakafo be reo e! Dia androko koa nefa ve mba mihinana ohatran-dry zareo sa le miafiafy kely any an-dakozia ireny? Manome izy fa izany hoe zahako any an-dakozia foana mihinana. Ao mba anomezo, zany zao tsy mba fihinanako, tsika na miompy aza tsy mahafoy mihinana. Eny ary, fa atao inona re ry mama fa ny lohany ihany no tsy azo kitihana fa ny rapapany. Zany vy? Ie. Dia ataovy izay mba misy ao ary e. Ie, ndraso jereko. Dia ahoana ihany ny hevitrao ry Papa? Zao aloha e! Tena mifondroko manontolo ve izany aloha ny hiaraka amiko? Eny hoa, papa koa izany tsy mino mihitsy ka. Aloha tsy afeniko e! Tena atoro mihitsy aho alina. Efa saika tamin'ny iray alina aho no nifoha any amin'ny roky any, hoe entina any ambany any aloha hiresaka amin'i Kala nefa midobodoboka be io foko io, nahatahatra aho sao dia tratra ny palpitation entiko. Tsy afeniko mantsy ry Clarisse a! Hoe ahoana? Fa hozy ny tenin'ny Ntaolo Malagasy hoe tsy ny tany no fady fa ny vavam-bahoaka. Dia maninona? Menatr'olona ry se a! Shh, tsy maninona izany io e! Songo dia zany lazain'ny olona manodinkodina zaza kely ato ko! Amin'io ndroky efa mipetraka tady efa hitan'ny olona hatramin'izay. Mba milamina amin'izany ve ny sainao e? Sy tsy maninona izany io jereo fotsiny ireny malagasy manambady vazaha antitra be ireny maninona? Ka tsy vazaha fa gasy be tiako. Efa hoe tsy maninona io fa nefa aloha ianao ihany e! Saingy botom-bazaha taloha fotsiny fa aho tena malagasy. Aho izany tena tapa-kevitra ahy e! Fa ny zavatra mampisalasala anankiray koa dia ity. Tapa-kevitra radada? Heno hafa izao e! Tena vonona? Henoy aloha fa ndro koa dia tena tay tay bombona ka! Ah! Inona izany no tena mamaky anao ty e? Anontaniako tsara aloha ko! Inona no tena mamaky anao hiaraka amiko? Efa tsoriko taminao hatramin'ny voalohany hoe ianao mba matotra Ie zay dia sady sady ny le olona matotra reny ne reny no tena tia e! Sady mbola bogosy e! Ie! Tokony! Ee. Ianao ange mbola tsy antitra zany e! Inona moa ilay saika ho teneniko teo fa hadinoko e! Sembasemban-dry koa ty e! Le hoe vonona ve ianao hoe tena hiaraka amiko fa ny ahy ny fo efa fon'atitra tsy azo taitairina an! Manimba fon'atitra zany tsy mety eh! Sao dia afoy ny andro iainako efa kely sisa ko! Inona moa izany no hanaitairako an'i Radada eto? Tsika anie efa firy taona mipetraka tato e! Dia mbola tsy hitanao ihany ve ny toetrako? Ka tiako Tokony mba nanaja anao ihany aho. Eny e, hitako anao hoe zaza hendry fa mba maka toky re ohatran'ireny mpifankatia hiaraka rehetra ireny e! Aza matahotra ianao fa tena ho karakaraiko tsara mihitsy a. Eny e. Dia ho tiaviko be mihitsy. Tena marina izany a. Misaotra an'Andriamanitra fa tena mbola tian'ny olona ihany ity lahy antitra be ity. Voloko ankiala efa tsy misy mainty koa fa efa fotsy. Sy tsy maninona izany hoa fa aza sy lokotsika eo rehefa any. Ha! Aza miteniteny foana. Nahoana? Tarehy efa miketrona. Lohalika efa mangozohozo ihany. Tsy aza mieritreritra an'izany fa rehefa mifankatia tsika dia izay ny zava-dehibe, aza mihaino vavan'olona koa fa rehefa tsika roa no mifankatia dia izay no tena. Izay no tsara e! Dia ity koa. Le any aminareo, manakory, mankasitraka an'izao zavatra misy izao ve sa ahoana no mety ho tohiny eh? Tsy aza matahotra rapapa fa efa milamina ny any e. Dia dia ajanony izay aloha le rapapany e. Tsy Atao hoe mendrika bandy izany atao rapapa hoe iza izany. izany e? Antsoy fotsiny hoe chérie na malalako e, na le olon-tiako eh. Eny ary. Rehefa tsy hitonona ny anarako hoe Liva ianao. Zay izany ko. Ny any aminay aloha milamina tsara fa ny aty aminareo indray hoe ahoana ny fifandraisan'ny havanareo amin'ny amin'ilay hoe fiarahantsika e? Ny havanay? Eny hoa. Ka moa dia misy olona hoe iza no aty e? Indrindra fa i Lex. Hay ve? Lex nga efa noteneninao? Aa! Tsa mbola misy fataniko zao ary aho vao nilaza ny valin-teniko taminao ko! Zao aho vao tapa-kevitra ko! Ary na ny fomba iresahako an'izany amin'i Lery ary mbola dinihana. K'izay zao mampatahotra ahy ny any aminao fa ny aty amiko efa milamina. Ah izaho ihany no mitondra an'io e, ny ahy tonga de adina miaramila, rehefa io no tiako de zay, tsisy afaka manovanova an'iny. Sady lery koa tsy haninona izany izy e. Fa zao papa ay azafady. Za avy saika hiteny. Zaho chérie a. Oui mon amour. Ah tsika tsy maintsy manao soratra fa tsy tiako manko le tokantrano a hoe tokantranon'antitra mivadivady eny fotsiny tena tsy mety amiko zany sady a tsy mety an'izany koa ny ray aman-dreniko sady ianao ange ny premier amour-ko e. Angaha moa. Eko. Aza mandainga moa Za nga nahalala niaraka aman'olona zany e! Za anie tsy nanao sipa zany e! Tokony ho nahita ny fiainako tato e! Hitako aloha ny fahendrenao e, fa ianao le mody any an-tanananareo reny sao dia efa misy bandy mitilitily ko. Aa, zay olona masiaka be ny dadanay sy mamanay. Lasa manomboka tady ho saro-piaro sahady aho mantsy. Tsia chérie ko e! Ahoana moa zany e? Inona moa le valin-teny, inona moa le fanontanianao teo? Adinoko. Le soratra hoa mila misoratra tsika roa. Za nefa nieritreritra hoe aleo manao fombafomba tsotsotra fanao ntaolo ireny de angatahana se. De le hoe tsy misoratra? Ka za ve lahy hiditra ohatran'ity nijoro ery amin'ny devant-n'ny première sy deuxième adjoint ery? Ah tsy mety zany, andao tsika hisoratra fa tsy mety zany fa azo atao nge e, hoe vavolombelona roa fotsiny de samy miala, hitanlah raha vao resaka hoe mariazy a, iny tsy maninona iny, ataontsika tsotsotra, fa hitanlah za zany mba te hisoratra. Hisoratra amiko? Eny hoa. Ao re malala fa dinihantsika miadana zany fa tsika koa ne vao androany no mifampiresaka voalohany makasika an'le fitiavana de de tonga de hisasady ve? Zao nge no mahatonga anah misisika amle izy e, nen'olona aza ny tany, ny trano, ny omby, ohatr'izany misoratra aminy, de nahoana moa ny vadiny no tsy soratana? Eh, lalin-tsaina be koa ianao zany ry Clarisse a! Ndao fa resahana ry fianakavianareo dia ho tendrentsika ny daty hanaovana ny raharaha e! Ary nankaiza aby ny olona? Ny olona moa ry tedavin-droky? Ny olona aty an-tanàna ko lia indray. Fa androky aloha lasa vazaha be kakla. Aia koa e! Tena marina e! Eny e, rehefa miakatra any amin'ny ville any nge dia miova mbaka ny tarehy e, lasa fotsy. Ah, lay zany mety mba hiova koa re makany. Sady manosinosotra zavatra e! Zay le tsa mety aty zay ko. Fe ry ry dada sy mama aloha zao tsa eo fa le lasa nivory any amin'ny fokontany any. De ry kalafara lasa naka kita. I lebesa moa iny any am-pangadiana mangahazo any. Ahy zao saika ho haka rano kay ndroko tonga. Dia dia mangina rery tokoa any ianareo izany. Mitokidova zao ny fiainana aty e. Io inona ry vaovao? Tena misy mihitsy, izay no nidinako taty izao. Hanambady aho. Hanambady ny roko ve? Ie. Aiza ny vadin-droko izany toa tsy mba ho entina aty e? Ho avy eo ihany izy fa tonga dia resaka aloha no ataoko. Tonga dia resaka aloha no ataoko resaka inona? Resaka Izay hoa! manambady? Nenitoako efa hoe izany no izy. Hanambady amin'izay aho. Raha tapaka koa izany. Ko nga zany mila tapahana e! Zavatra efa tapaka zany fa filazana zao ataoko zao. Ndro koa zany de manao tsinontsinona anay aty an-tanàna ka. Hay to de hoe hanambady sy avy avy any fa tsa mba hoe misy resaka hafa. Zao letsy fa ela be a! Reto misy tapi-maso ho anareo telo lahy. Ty valopy ty a, zaranareo telo. Vola ny ao anatin'ity tany aminazy ty. De ty ty kiraro ty a, an'lah rery hoe. De ataovy tsara zara tsara le vola. Misaotra ary moa fa voaray reto e! Fa le olona aloha mba ia? Ataoko le patron-ko ihany e! Patron anao ihany. Le iasako amizao ko. Le naka androko taty iny vi? Ie. Da le retsy ô! Iny no lasa vadiko, maninona? Inona re ro hanambadiana an'iny antitra be iny? Tsy mangina elah fa fiainako izany e! Tsy tokony hidiranareo akory azany. Olona efa mitovy amin'i Datozy efa iny. Dia maninona anefany e? Za nge no hanambady azy fa tsy nareo e! Ka antitra be ko no milozolozo be iny. Re aloha tsa tia an'iny ka. Eko izy tiako nga elah no hanambady azy. Ndroko mamanja be io ihany de antitra be reny ro vadia. Tsisy olana zany io fa fitiavana sady zao teneniko anlah a, iny olona manankarena be, zay mihitsy no tena hanambadiako azy, ny harenany, sady vetivety kely anie iny de maty, efa be taona be iny, de ny tena kendreko a, le harenandreo fotsiny, fa aza miteniteny an'izany elah fa resakitsika sy elah rery. Inona moa no idirako lalina amin'izany e? Mba alefaso lavitra ny sain'lah fa raha maty io a, antsika daholo ireo fananana retraretra reo, za zao efa mikendry soratra de efa nanaiky izy. Daly iretsy io. Zany ve tsa mahazo tomabile ihany any aoriana any? Zay mihitsy anie ny kajiko e! Elah io a, mety hividanany camion. Da! Tena marina izany e! Hisy ohatr'izany any indray i Ikaky lahy. Ka hafaingano ary ny raharahanareo raha izany tsy no. Efa eo am-piketrehana mihitsy letsy fa aza matahotra a! Dia toako hay miakatra any e! Mandeha daholo ko! Mamy e! Kay ve avy niady vomanga e? Kay ve kla ato i! Salama ve e? Salama tsara ka! Ary aiza izay rano nalain-droky? Olona misy vahiny ve ry mama haka rano a? Avela rery eto ny vahiny? Mbola miresaka sy mitafatafa eto anay mama. Ataoko hanambady hoe io i? Hanambady? Antanio re izy fa izy ro mahalala an'izay. Hanambady aho mama. Tonga ny fotoana e. Sady jeren'i mama ny kiraronay, jere. Ny kiraro nahazo vola koa hay hay dimy ho anay hoy toa tapi-maso. Sh! Ka izay no nahavariana an'ireo mpitatoka. Jeren'i mama izy ilay be e! Andriamanitra ô! Tongotra maloto be havanatsaha io ve dia tonga dia nasiana an'iny kiraro fotsy be iny? Tsy alao anaovany any mama fa tsy maninona. Sady mahandramana aloha ko zao vao hanao an'itony. Ty zao mety ery hanaovana baolina ko. Elah ve adala e! Maninona ndray akia? Kiraro 200 nividianana an'io ko io ara kiraro le zafikeliny zay no nomeny anlah. Oay tsa manana godasse fa defa ty ro anaovanay baolina. Adaladala elah. Tsa adala zany fa anaovana baolina tony aty ko. Ko raha tsinona ko. Ho entina rehefa mandeha miakatra io. Fa tohizo aloha le resaka teo fa lozanareo dame famaly ndray. De le patro androky ihany ve zay hoe ho vady zay sa hafa? Tena iny mihitsy ry mama no vadiny a! Izy ihany e! De efa antitra be iny. Nelah koa. Hita hoako! Ny fahaterany izay foana ny azy no teneniny nefa ny harena be ny harena be an'ilay patron anay tsy hitany. Manahirana marina ny hiantso an'iny hoe valy. Zay indray elah! Ataovitaovy am-potsiny fa aza miraharaha zany! Tsika olona mikendry zavatra fa zao a! Raha mivady soamatsara zay ka maty io rapapa io any aoriana any, tonga dia antsika daholo ny harena be. Zao a! Mama hividanako trano, ie, de hividanako omby be ronono a! Dia sarety. Dia elah a, hividanako camion kely, tsy atao le ngeza be fa ataoko an'le salantsalany Mba ireny. ataovy an'le ngeza moa fa aza atao kely izany. Zay aloha fa mahakamo aminy. Atao tsikelikely le zavatra fa tsy tonga dia alefa aty daholo manjary tezitra izy ny hafarany. Dia dadanareo mba hividano motocross f'efa ela izy mba naniry an'izany. Aza matahotra mama a! Zavatra eo am-pelatanantsika izao ny vola. Da leretsy ô! Ie, tonga moa izany ahy amin'le resaka ray aman-dreny e. Tsy maninona aloha ianao ataoko hoe ray aman-dreny satria amin'le fandehany ianao zanaka nefa ianao ohatran'ny efa bebe taona ihany. Eny ry dada, tsy maninona fa hoy ny tenin'ny filoham-pirenentsika hoe fitiavana lehibe indrindra e! Dia alao atao hoe fitiavana no saron'izao zavatra rehetra rehetra izao dia misaotra anareo. Dia tonga mirodorodo ahy a! Satria dinika mantsy ro atao no entina ahy aby ny avy any ambanivohitra. Toa tena fety tokoa ambany ao. Aa tsa nasiana nijanona intsony tany. Aa tsa maninona izany fa ny tanàna koa ho malalaka. Tsa dia misy olana loatra ny fa ee tonga izany ity ny fotoana hanaovantsika ny fandaminana rehetra rehetra e! Dia eto koa no hanapahana ny daty. Arakaraka ze marimarika iraisana fa aho moa dia vonona amin'ze zavatra rehetra e! Eh! Ka zay mihitsy! Nenay moa iny mba vavimatoa aminay dia tianay raha mba atao malaza dia malaza ny raharahany. Aza matahotra nareo fa efa tena nanao max mihitsy aho e! Ze farany tsara indrindra no Oman eh! Ie de misaotra anao sahady fa anay koa mantsy zao mba efa nanomanomana kely ihany amin'izao miaka-bokatra zao mba misy vary azo atao ihany eo fa manantena anao betsaka ny amin'izay. De misy kisoa efa nopena efa elaela koa ao efa mba matavy ihany afaka pehana amin'io raharaha io koa. Ee de misaotra antsika e! Izy daholo izany. Dia zao papa, hay, anaka mantsy e! Raha mba ny safidinay dia mba any an-tanàna no atao ilay izy. Any an-tanàna aiza? Ambanivohitra? Any an-tanàna any ambanivohitra anaiko. Any atsinanan'i Soandrariny? Ie. Sao dia mba lavitra loatra izany Dada? Ka ny olona any efa mba manantena hahita an'izany raharahan-kiakilahy izany ko. Ka le fiarantsika ho simba any moa tsy ho vita ah efa hainareo ihany fa ahoana moa no hahatongavako any? Tsy ho tonga any mihitsy aho. Mba ezao kely moa sady mba manome voninahitra ny ray aman-dreny e. Eh eh, mbola ho be reny sisa e. Tsy aleo ve mba mandrafozana kely aloha amin'ity indray maka ity? Eh eh, tsoriko izany fa eo amin'ilay toe-pahasalamako no olana kely satria mbola manao traitement ana tuberculose aho io e. Oadray, ny rivotra any ary vao maika mahasalama tsara anao anaka. Le heriko mandeha any ry dada no tsy hisy a. Aleo re dia mba ho eto fa manome toky fa raha vao miverimberina ny fahasalamako dia tsy maintsy omeny haja ny fianakaviana sy ny fiarahamonina e. Reo fianakaviana rehetra ao ambany ao reo zao nahatongavany aty hoe hanambady oky aky dia mba te hahita anao aby, ny any ambanivohitra manginy fotsiny. Eh reo afaka mahita ahy ihany fa le any ambanivohitra ataontsika zoky ny ao aoriana re dada. Aza sarotina fa sarotsarotra ny eritreretana an'izany. Mba angaviana re, angaviana tompoko. Eny ary. Olé ty ry Lex fa firy moa zao ora zao no zao nareo vao miditra ny trano a? Ie tsy nanao commission hikarakarana ny raharaha rahampitso no andehananareo mivoaka de zao alim-pody be ohatr'izao a? Papa, mipetraha aloha ianao e. Aa nareo mampitaitaina alina loatra ny andro de aiza kla? Aiza Clarisse zay e? An? Ka aloha hisotro rano kely papa. Mangetaheta. Fanontaniana tsotra anie izany e. Be ka zay be zavatra natao be dia hanomboka hitantara aminao aho faoka aloha hisotro Za rano. efa amin'ny firy no tokony hatory a? Tsy mahazaka miari-tory be. Tena Zao azafady marary papa. lohako ny fiandrasana anareo alina be, efa amin'ny folo sasany alina. Sao dia mba tsy mety leroa zao a? Papa, atao ahoana fa. Inona papa papa? Inona no nataon'lisany tany e? Tsy hoe inona no nataonay fa nanomana ny raharahanareo nge zay nivoaka teto e, Dia niala alina teto. be ohatr'izao? Ka be dia be le zavatra tsy maintsy natao. Ka maninona raha niantso hoe harivariva? Téléphone any am-pelatanan'lah, mi-fixe misy ato an-trano. Saika hiantso anao mihitsy aho fa Inona ary ty ma. Manalasala le miantso téléphone dia aleoko miteny mivantana aty aminao. Fa fa inona aloha ty manjo an'lah to? Ny maso manganohano be, ny tarehy mivaramena ohatran'ireny voatabia ireny. Fa misy inona le ty a? Mitonia papa, mitonia ianao e. Aiza hoa Clarisse tsy valila ny fanontaniako? Aiza izy? Ka hamaly azy aho ange izao dia ny anao foana no fanontanianao ny asesika eo e. Ka valio tsotra hoe aiza ny vadiko e? Any amin'ny hopitaly izy papa. An! Ka zay nge teneniko anao hoe mitonia hoa ianao. Naninona any amin'ny hopitaly re ny vadiko e? Ka ka hitanao. Naninona any? Maratra aiza izy maratra? Inona? Zay le niaraka teto nivoaka teto anikeo nandeha tomobile. An! Dia nisy koa variana nivoaka tao anaty fiara, niampita arabe. Maika loatra izy angamba tsy nitoditodika dia nisy moto nandeha faran'izay mafy. Dia? Voadona izy ry papa. Ah, mitonia moa ianao e. Za nge saika tsy hiteny aminao mihitsy. Dia inona aminy no maratra e? Dia any amin'ny hopitaly izy izao a. Dia maratra ohatran'ny ahoana? Mahatsiaro tena sa tsy mahatsiaro? Inona ary ity manjo an'lah Lex a? Papa, tsy namantsika intsony izy. Ah! Inona tsara hoe? Mitonia ianao Papa. Maty ve Clarisse e? Tsy namantsika intsony izy hoa. Maty ve Clarisse zany? Ie. E Papa, Papa, manino maninona eo ange ianao dia za no sahirana. E Papa ô. Clarisse Ka atao ahoana moa fa zay ny fitondran'Andriamanitra ange e. Tsy mino aho lesy a, tsy mino aho. Tsy mino aho hoe maty ny vadiko. Mahereza moa Papa fa atao ahoana. Raha afaka ampitso anie zay aloha hiakatra hisoratra e. Hein? Marina ve zany zavatra lazain'lah zany leroa a? Zany ve dia anaovako sangisangy aminao e? Fa dia naninona loatra re? Masoandro vao vao maraina vao mitsimoka vao misokatra dia efa milentika sahady ve? Ka tsy hita e! Zay ny fitondran'Andriamanitra ry Papa fa mahereza ianao a! Hoe e! Ok zay fa hoe e! Papa! Io ary no tsy tiako a! Andriamanitra ô! Hono Archer, efa vita daholo ve ny taratasy hitondrana an'ilay razana? Ny any amin'ny Bemaso izao rahampitso maraina vao asain-dry zareo alaina ilay izy. Tokony hafaingafainganina ihany mantsy fa le razana simba moa ny tanàna mbola lavitra. Marina ihany izany. Sa aleo ary fa hiverenako any zareo dia mba hiangaviana arak'izay e. Ie, ary mba efa nanakory i Papa? Papa. Raha ny filazan'ny dokotera aloha tsy atahorana hono izy fa taitra tampoka fotsiny izany no nahatonga an'ilay safotra iny dia efa mahatsiaro tsara izy izao ka. Efa azo resahana izy. Ia, Ho ao ianao? afaka mankany aminy. Ndao fa tsy maninona e. Ia. Papa! Papa! Misy olona hamangy anao io. Iza moa izay? I Armand rafozan-dahinao. andro izao e. Salama papa. Manga ny fahoriana e. Ie, atsika aby fa. Mahereza fa zay no lahatra. Ie, miezaka samy mahery eo atsika fa manakory zay ny fahasalamanao ao? Aleova ny fitondran'Andriamanitra. Zao, zao eto zao. Eo indray ianao. Bedin'ny dokotera eto ange tsika raha hita mitomany eo ianao e. Clarisse ô. Aza manao an'io anaka. Voa nanerahana anie iny e, fa mahaiza fotsiny mandamina ny fo. Mafy zao, mafy e. Mavesatra fa zakaina, zakaina. Ka atao ahoana moa e? Fikasana ny antsika olombelona fa lahatra an'Andriamanitra. Marina izany. Dia za moa zany tsy hahita azy intsony e! Tsy ho hitan'ny masoko intsony ve ilay fofombadiko? Ka atao ahoana ry dadako, ianao ve olona aty amin'ny hopitaly ity? Ny razana rahampitso no hiainga? Batao aho lesy Lex a! Batao aho mankany. Tsy mety izany dada. Mafy amiko izany. Ee, ianao izany koa manahirana ka. Ianao moa mba aza manao an'io dada fa tonga eo nge ny dokotera e. Aleoko aho faty. Efa meloky ny ho faty koa aty. Aleo hiaraka azy e. Hum. Dada, aleo aloha zay hivoaka kely hiresaka ny tokotany. Zay dada. Dadako foana ianao na tsy eo intsony ary Clarisse. Misaotra betsaka fa tena olo-marina sy olona tsotra ianao. Tsy hahita olona ohatranao intsony aho. Eny anaka, ndao dia mahereza. Tsofin-drano nareo havita ratsy. Aleo za sy ny alaheloko eto. He dia mitomboa fahasalamana anaka. Hono hoa anaka. Eh, ahoana izay? Ahoana moa izany ny resaka tamabile amin'ilay hitondrana an'ilay razana? Hay ve e! Aza matahotra nareo fa ho etoanay izany. Aza mieritreritra na ny lamba na ny vata na izay mety ho fandaniana dia etoanay 100% fa aza mieritreritra mihitsy nareo. Tena isaorana be dia be anareo anaka fa tena misahirana ny aminay mianakavy Ka mihitsy. atao ahoana moa e? Zavatra efa saika ho atao ihany ange izany tamin'ilay raharahan-dry zareo teo e! Fandaniana efa tsy maintsy ho atao ihany izany. Nefa moa dia mivadika any amin'ny fandevenana indray izy ity no tanterahana. Zany rehetra zany mantsy efa namaky ny lohanay ny fo efa vizana amle zava misy ny loha koa marary hoe ahoana ny hitondrana an'io makany. Milamina ny amin'izay fa za asiana eritreritra intsony ka. Ny ataonareo fotsiny an, ny manomana ny fasana. Satria izay mantsy tsy maintsy omanina aloha. Sa efa nisy olona mikarakara any? Ah! Vao hampandre kely ny any an-tanàna any aho izao hoe mba asio vatan-dalo avy dia angady fasana any izany. Izay mihitsy. Eny ary fa omanina izay e! Dia isaorana be dia be ianareo. Antsika aby io e! Dada, raha mba fantatrao mantsy ny saika hanambadian'i Clarisse an'i le rangahy be iny. Misy inona reniny? Ka ny harenany fotsiny anie no nahamaika azy e! Loza ankialakila! Zany hoy izy moa efa lasa korazana fa raha mbola velona teo iny ry nahalala an'izany a, nataoko nirehatra mihitsy. Hay ako hanantena ny harenan'olona fotsiny izany. Ka izy kosa ve ry dada mba mitady ze hahasoa antsika? I mama hoy hividanany ny omby vavy be ronono sady amboariny ny trano dia ahy hividanany camo. Marenla! Zany ve de mba ho toetran'olona? Dia anao koa mbola hividianany moto? Tsa mila ze moto any ihany ara zany. Amin'ny fisolokiana sy ny fanambakana olona ohatr'izany ve no hitadiavana harena? Zavatra mahasoa moa izany e! Mba miova ny fiainantsika. Tsa mahasoa antsika izany matoa tsa tanteraka. Zay mihitsy ny programan'Andriamanitra. Fa inona moa izany no tsa mampety an'izany tokoa i? Fa nga izy mamono olona sa mangalatra? Hita hoa ry mama sady fahasoavana be izany ry tadiavina. Tsa mety izany hoa. Harena azo avy amin'ny tsy marina ihany izany. Izay azonao avy amin'ny fisasaranao sy ny hatsembohan'ny tavanao ihany ro mahasoa anao. Ka anay ve nahalala hoe tsy nety izany fa efa izay aloha no teneniko. Fa na izany kosa ary a, aza latsalatsanao tsony ny maty fa malahelo aho. Fa avy i mandatsy? Mba milaza ny zavatra marina fotsiny aho. Zao zao maty programme aby ianareo mianakavy. Fa hono hoa ry dada, raha tsy nanomana an'le mariage iny ve izany i Ikakla de tsa maty? Tsa haiko ny amzany le ty a! Fa zaho ahitsio ny fomba faminja mandehana mahintsy. Herezo ny asa fa tsisy afatsy zay. Aleha avohay ny omby. Mba amidio any moa ireo de soloa camion i. Zay le be fitetika zay any le manimba zay, ahiko ho voa ohatry ny kiakilaky hoe lah raha zao no mitohy. Re nareo teo? Vato mandondona. Ny namelona ny tantara, Solofo, Hery, Tahiry, Eddy, Sahondra ary Simonety.